tenena fa efa nanaiky hatramin'ny ela izay tompo fa hankatony teninao ary anaraka izay rehetra teninao izay hoe nonay na roviana na roviana indro ary ity fotoana ity dia apetrako ampelantananao aoka tena iasanao aoka tena osoranao aoka tena anehoanao ny fahasoavanao lehibe ary aoka tena anehoanao ny fahatsaranao tsara indrindra mino atompo miaraka amiko ianao ankehitriny fa ngio ihany koa ny olona rehetra ny amin'ny tokantrano tsirairay avy any aoka isy fahazavanao anazavana eo atokantranony ao ary isy herinao ikasika azy ka atonga azy ireo iaiko sy anaiky fa tena anao zao fandarana izao dia tanterao aminy izay rehetra sitraponao sokafony sainy alala ny teninao ampafantatra ny sitraponao eny tompo zay rehetra milanao dia aoka hovanginao zay rehetra mampandroso izao fandarana izao aoka anehoanao ny herinao lehibe ka isy fiovana mahagaga ao amin'ny tokantranonao manomboka androany eny ho tanteraka ane zany ka dia anana fotoana ijorona vavolombelona retolony reto indray androany misaotra anao indrindra tompo voninahitra ny eo anao mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Halleluja, halleluja, amen. Eny ary isaorana mandrakariva moa zany ilay Andriamanitra lehibe satria amintsika dia apetraka foana ny finoana ny fahatokiana isan'andro hoe rehefa mivavaka isika dia tena miaina izy ary tena atokisana sy nona marina fa dia tena misy izany zavatra izany. Mbola isy moa ny fotoana arindrina kely ao tena hoe anaovantsika vavaka mivantana satria izay zany mahalala hoe be dehibe ianareo no mety hoe mangetaeta te hamonjy fotoam-bavaka te hivavahana manokana sy ny sisy mbola anana fotoana amin'izany tsika fa dia izao ny zava-dehibe aloha ankehitriny dia ny fampahafantarana anao le tena hoe zava-miafina goavana ao anatin'ny soratra masina izay mety hoe ilaina tena ilainao ny mahafantatra an'izany nefa tsy mbola fantatrao mbola nilaza zavatra ho avy isika miteny ny zavatra miandry antsika olombelona eto amin'ity tany ity dia ny fantaro dia izao Jesosy no nanositray mivantana tsy olombelona no nifidy tsy olombelona no naniraka tsy olombelona no nampianatray fa Jesosy Kristy mivantana izy no niseo tamiko tao tokantranoko ary nametraka ny tanany teo ambony lohako izy dia nomeny baiko hoe vitao ny asan'ny fahamarinana nanositra tamin'izany tanany zany izy dia nanome hero ahy ka avy ny fotoana ao arindrinao hiarahantsika amin'ny alalan'ny fotoam-pivavahana izay anehoana n'izany atao hoe herin'Andriamanitra sy fahefany zany fa manasanao ary aloha hatreto anaraka indray ny fampianarana mbola ao anatin'ny resaka Armagedona ihany isika inoko hoe ity androany ity zany no ho farany fizarana farany amin'ny anarantsika ny fampianarana mikasikasika ny Armagedona ka hotoizana avy hatrany ary ny fampianarana ny zavatra hitantsika farany zany dia izao hoe ay ny tena tetikadiny devoly dia ny ametraka fitaka lehibe sy goavana ho an'ireo olona zay efa anazy efa niara-ny loza fito anankidimy dia anaova ny fitoriana miezinezina ho babony asain'ny bebaka anantena hoe ho avy Jesosy andray anareo rehefa voababony daholo ny firenena rehetra izay olalovany dia mametraka n'ilay Jesosy Kristy sandoka izy izay nampanantenainy an'ireo olona ireo hoe indro ary ilay tena Jesosy dia manomboka miankohaka sy mandoalika amin'ilay Kristy daholo Kristy sandoka ireo olon'ireo izay fandolea zay nefa dia ohatrany hoe fanaovana sony manaiky hoe tena tsy an'Andriamanitra izay ary anaraka n'ity Kristy sandoka ity any amin'izay alehany zay zany ny zavatra tiana atao ka reny moa efa voafitaka reny fa misy kosa zany ny olona ao anatin'le hoe vahoaka ny fiangonana farany amin'izany fotoana zany izay tsy tratra ny loza fito dia reny koa zany dia zany satana ho fitahana sy ho voafitaka ao anatin'ny hoe Kristy sandoka tonga eny amin'ny rahoan'ny lanitra io dia zay no natonga an' Jesosy ny teny hoe raha azo atao na ny olom-boafidy aza dia ho fitahany ary zay no natonga an'ilay teny 5:10 amin'ilay Apokalipsy 2:20 entre parenthèse ny fanoratana azy ao hoe miambena na hoe sambatra izay miambina satria fitaka lehibe sy goavana io dia io moa aloha nyresahako taminao hoe io sarotra be zany ny tenenanao hoe za tsy anaiko voafitaka izany satria olombelona ary ngeo nahafitaka anao nefa olombelona mitovy aminao maika fa zany iraky satana feno herin'ny satana mpamitaka hatramin'izay zany devoly zany
sarotra be zany ny anteherana hoe za tsy anaiko voafitaka fa io moa zany misy zavatra iray efa nambaran' Jesosy taminay hoe inona ny tena tokony ataonao raha tsy voafitaka ianao fa amin'ny fotoana mapety azy any amin'ny mety hoe toerana hafa mihitsy aza no ilazana an'izany arakarak'izay fitarian'Andriamanitra fa dia hitoerany fotoanantsika na ny fampianarantsika dia zao ary eny amin'izay toerana misy azy manidina eny ilay Kristy sandoka dia tsy haiko hoe aiza izy ny farany na aiza izy ny farany tonga amin'izay le tena Jesosy Kristy le tena izy le tena Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra le andrasako sy le andrasanao dia ny mahasamy hafa azy dia zao lay Kristy sandoka zay faritra isehony no mahita azy fa ilay Jesosy Kristy zay tena izy kosa rehefa miseho sy tonga eo amin'ny rahony eo dia mahita daholo zao tontolo zao satria nahoana lay Kristy sandoka zany amin'ny maha hoe zay isehony ihany mahita azy dia ohatran'ny karazana faribolana ngezangeza ihany angamba eo amin'ny abakabaka na eo amin'ny rahony eo fa lay Kristy zany le tena izy dia manerana ny faravodilanitra rehetra zany hoe tsisy zavatra hitan'ny olona eo amin'ny abakabaka eo afa-tsy lay Kristy tena izy zay mahatonga azy hoe mahita daholo zao tontolo zao ny masoandro aza everitsika hoe anankiray iny kely iny tsy mahafeno lanitra ray manontolo iny nefa ny akamaroan'ny tany miara mahita n'iny masoandro iny daholo maika fa hoe mahafeno ny lanitra sy ny abakabaka manontolo mihitsy na miankandrefana ianao mijery na mianatsimy ianao na mianatsinana ianao na mianavaratra ianao mijery dia mifeno ny voninahitra ilay Kristy tena izy avokoa zay mahatonga ny hoe mahita daholo zao tontolo zao ao anatin'ny fotoana ray minitra ray ora iray dia inona amin'izay zavatra iseho fa reo zany le andro anankiroa hoe adiny ilay andro lehibe n'Andriamanitra tsy to zay ny toman'ny satanany olona dia ireo le andro anankiroa ny andro lehibe n'Andriamanitra tsy to Jesosy Kristy tonga le tena izy io eo amin'ny raony lanitra dia ny adverserany na ny ifanandrina azy dia ilay Kristy sandoka andro n'iny Kristy sandoka iny tonga eo amin'ny raony lanitra ihany koa ny anankiray ngeza dia ngeza mameno lanitra manontolo ny anankiray ampahany kely dia kely dia inona amin'izay le seho fa eo zany no tanteraka ilay teny hoe angonina ho any amin'ny ady ny olona rehetra be diaibe amin'izay zany le firenena rehetra efa niakohaka tamin'ilay Kristy sandoka dia eo amin'izay vao manomboka sanganehana manomboka gaga zany fa inona reto dia manomboka tonga saina ny sasany hoe ay ty Kristy sandoka nefa efa nandolianay efa nantenainay efa nandrandrainay fanavotana fa fantany amin'izay hoe tsy izy io fa ilay anankiray ambony noho izy lehibe noho izy sady manerana ny faritra rehetrarehetra eo amin'ny abakabaka eo io ilay tena Kristy dia ireo zany fatanterahanyla teny hoe angonina ho any amin'ny ady reo olona dia mahita n'ireo zavatra roa reo ny olona rehetrarehetra zay efa ny fitahana mahita n'ireo zavatra roa reo koa le olona rehetra ao anatin'ilay fiangonana farany amin'izany fotoana izany dia inona ary le tena iseho ao anatin'izay dia efa nisy ampahanteny voavakitsika izay averina vakiana eto ao amin'ny Tesalonianina faharoa dia ny toko faharoa ny andinin'ny fahavalo Tesalonianina faharoa dia ny toko faharoa dia ny andin'ny fahavalo ny andin'ny fahasivy efa vakitsika tamin'iny fa fahavalo ihany aloha zany vakitsika Tesalonianina faharoa toko faharoa ary andin'ny fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe ary dia haseho ilay tena mpandika lalàna izay ho levoniny Jesosy Tompo amin'ny fofinainy vavany ary ho foanany amin'ny fisehon'ny fiaviany zay fotsiny zany mazava be iteny io fa io moa le niteneniko taminareo hoe mety teny mbola tsy fandrianao mety teny mbola tsy novakianao na mety efa hita amin'ny masonao efa reny ny sofinao koa angamba fa tsy fantatrao zay tena dikany tamin'izany tahaka na ihany koa tsy nalalan'izany fa iny fa amin'izao mazava rehefa azontsika tsara le tantara sy le zavatra iseho eo amin'ny abakabaka eo dia amin'izay fotoana izay no tanteraka ty teny ity hoe ary dia haseho lay tena mpandika lalàna lay tena mpandika lalàna dia tsy iza fa lay Kristy sandoka manidina eny amin'ny rahony eny olombelona io ary za miteny aminao io ihany lay olombelona lay bibidia zay mandray fanjakana ao amin'ny événement fahatelo tamintsika nianatra ny hoe événement eschatolojika
dia nahalala an'izany hoe misy olona iray ataon'ny baiboly hoe bibidiny anarany, dia izy io dia lasa ifesy ho lehibe ny kristianina rehetra manerana ny tany. Fa ny olona zay ao anatin'ny fiangonana farany ihany sy ny fiangonana farany, ireo ihany no tsy anaiky azy amin'izany fotoana izany. Dia io bibidi io lay hanova ny endriny, na ny marina kokoa hovainy satana endrika, dia lasa mitovy endrika amin'ny Kristy, dia manidina eny amin'ny rahona, lasa Kristy sandoka. Io bibidi io ihany. Dia io no resahana eto amin'ny Tesalonika faharoa toko faharoa eto. Dia io zany le resahana eto hoe haseho lay tena mpandika lalàna. Zany hoe eny amin'ny rahona lanitra eny le hoe haseho lay tena mpandika lalàna ary. Dia inona zavatra iseho? Izay ho levon'ny Jesosy Tompo amin'ny fofinain'ny vavany. Ho levon'ny Jesosy Tompo amin'ny fofinain'ny vavany, ary ho foanany amin'ny fisehoan'ny fiavidy. Zany hoe hitantsika mantsy hoe eny le Kristy sandoka, tonga amin'izay le tena Kristy. Dia amin'izay fotoana izay zany no tanteraka ity teny ity hoe ho levon'ilay tenina Jesosy Kristy amin'ny fofinain'ny vavany io, sady ho foanany, rovina ozy izy, amin'ny fisehoan'ny fiavidy. Zany hoe amin'ilay fisehoan'ny fiavian'ilay Kristy tena izy no foanany io Kristy sandoka io ary ho levon'ny Jesosy Kristy amin'ny fofinain'ny vavany. Tsy fantatra aloha mety hoe tena ny hevitra ve sy tena ny eritreritra ny devoly hatramin'ny nanaovany an'ilay fitaka lehibe ho an'ny mponina eto amin'izao tontolo izao, hoe tena hoe raha vao tonga ilay Kristy tena izy dia hanafika tsika. Io misy Kristy tena izy, tsika manana Kristy, mety zay no tena nieritreretin'ny devoly atao hoe ho tafiana Jesosy eo amin'ny rahona lanitra eo ho tafiana ny anjeliny rehetrarehetra, satria izy moa efa ohatr'izay angeny nataon'ny devoly tany amin'ny voalohany tany an-danitra tany. Ary izy tsy mieritreritra ny tenany mihitsy hoe resy, izy tsy mieritreritra ny tenany mihitsy hoe tsisy dikany eo anatrehan'Andriamanitra, fa mieritreritra ny tenany ho zavatra izy. Dia mety zay ny programany hoe hiady amin'io Kristy io sika rehefa tonga io. Tonga ary le tena Jesosy, izy eny amin'ny rahona eny. Dia natoko aza zany hoe nieritreritra ny ady izy hanafika, inona ny zavany io? Fofinain'ny vavan'ilay tena Kristy fotsiny, dia levony iny. Dia foana iny, rovina, rehefa tonga eo amin'ny rahona lanitra lay tena Jesosy. Zay ny zavatra hitrango zay. Dia manamafy an'io ty andin-tsoratra masina anankiray ty omeko anao. Any amin'ny Apokalipsia, mety teny vaovao amintsika ty, mety efa fandre, efa famaky, fa androany koa zany vao manomboka fantatra hoe aive zany izy ty. Apokalipsia dia ny toko fahasivy ambin'ny folo. Apokalipsia toko fahasivy ambin'ny folo dia ny andinin'ny fahasivy ambin'ny folo hatrany amin'ny andinin'ny faharaika amby roapolo, fa ny andinin'ny sivy ambin'ny folo sy ny roapolo no tena misy ny teny ilaitsika. Apokalipsia toko fahasivy ambin'ny folo andinin'ny sivy ambin'ny folo sy ny roapolo, amin'ny anaran'i Jesosy. Zao mivaky ny teny ary hitako lay bibidi sy ny mpanjakany tany mba amin'ny miaramila ny tafangona mba hiady amin'ilay mitaingina ny soavaly sy amin'ny miaramilany. Zay aloha zany le niteneniko teo zay hoe tena zay ny eritreritra satana atao hoe hiady amin'ilay Kristy izy. Zay ty teny ty hoe aritako lay bibidi dia tsy iza fa lay Kristy sandoka io. Efa eny amin'ny rahona eny izy amin'izay toerana sy faritra farany isehony amin'izany fotoana izany. Dia tafangana ozy izy mba amin'ny miaramilany. Le miaramilany zany dia le anjeliny satana be dia be miaraka aminy amin'izay fotoana izay. Dia zay le hoe bibidi mba amin'ny miaramilany tafangona mba hiady. Andraso aloha azavaiko tsara hoe aritako ilay bibidi sy ny mpanjakany tany. Ireo mpanjakany tany ireo zany le nangonina ho any amin'ny tany antsoina amin'ny teny hebreo hoe Aramagedona. Mazava sy mitohy tsara le resakitsika. Dia ireo anefa tsy mpanjaka ihany, fa firenena maro nefa nanaiky azy. Marika fotsiny le mpanjaka manamarina fa ny firenena izay nilalovany manaiky azy. Dia ireo zany le mpanjaka ao amin'le hoe toko fahenina ambin'ny folo ihany. Dia hitako le bibidi sy ny mpanjakany tany mba amin'ny miaramilany. Dia hitanao vahoaka be dia be miaraka amin'le mpanjakany tany miaramila filaza azy, fa miaramila ny satana koa anjely eny amin'ny rahona miaraka amin'ilay Kristy sandoka teny bibidi, miaramila ihany koa ny filaza azy eto. Tafangona mba hiady. Tena zay zany ny tarigetrany. Hiady, tena hiady.
ary io le ady voaresaka any amin'ny Armageddon. Iady amin'ilay mitaingina ny soavaly sy amin'ny miaramilany. Le hoe mitaingina ny soavaly indray dia tsy inona akory, tsy iza akory fa ilay Kristy tena izy, fa endrika hafa no nanehoana azy eto, matoa no lazaina hoe mitaingina ny soavaly. Kristy tena izy raha vakitsika ny eo amboniny eo dia manamarina an'izany. Zany hoe ny anjeliny be dia be koa natao hoe miaramilany. Dia nitetika Satana zany dia zao, io bibidia io na le Kristy sandoka io anafika an'io Jesosy tena izy io. Nefa nge efa nilazaiko anao hoe na ny habeany sy ny habetsany fotsiny ary dia efa tsy mitovy. Ilay Kristy sandoka ataontsika hoe asana faribolana traizakatraizany misy azy, fa ilay Jesosy tena izy dia manerana ny faravodilanitra rehetra, feno ny voninahitra ny fahazavany sy ny anjely mamirapiratra. Raha isa no isaina, vitsy dia vitsy ny an'ny bibidia. Raha betsaka ny jerena, vitsy dia vitsy ny an'ny bibidia. Raha ny habehany koa ny jerena, mbola kely dia kely ny an'ny bibidia. Nefa na izany aza, manana fahasahiana izy hoe andeha hiady. Inona raha ny zavatra nitranga tao amin'ilay Tesalonianina voalohany, Tesalonianina faharoa teo dia nilaza hoe hofoanan'i Jesosy amin'ny fofonain'ny vavany, fa ny tena fatateran'izay ary dia izao. Vakitsika indray ny andinin'ny faharoapolo ary, tsisy le ady, tsisy le zavatra niseho, fa inona ny zava-nisy andinin'ny faharoapolo, ary nosamborina lay bibidia mba amin'ny mpaminany sandoka, dia ilay nanao ny famantarana teo anatrehany, izay nentiny namitaka nefa nandray ny mariky ny bibidia sady miankohaka eo anoloan'ny sariny, ary dia natsipo-velona ho any amin'ny farihy afo mirehitra solofara izy roa. Hitanao, hafa dia hafa nevitry Satana hoe bibidia Kristy sandoka io zany le zavatra rena moka fanamaloto anankiray dia le mpaminany sandoka, le hoe misandoka ny toeran'ny fanamasina. Izy roa reo zany samy namoaka fanamaloto anankiray ohatran'ny saoany, dia ireo zany no samborina, le bibidia sy le mpaminany sandoka. Le dragona zany nitseo le devoly Satana tena lehibe io, fa le bibidia sy le mpaminany sandoka no samborina. Zay le hoe hofoanan'i Jesosy Kristy amin'ny fofonain'ny vavany. Dia voavoasambotra dia natsipy avy hatrany tany amin'ny farihy afo. Zany farihy afo zany tsy mbola misy olona ny naray azy, tsy mbola nisy nizanizany, fa mbola ianarantsika ihany koa moa ny mombamomba an'izay. Dia ny bibidia na ilay Kristy sandoka sy ny mpaminany sandoka na ilay misandoka ny atao hoe toeran'ny fanamasina, izay mety hoe anjelin'ny Satana ihany io na lehibebe eo amin'ny anjelin'ny Satana ao, dia ireo zany no misantatra ny farihy afo sy solofara amin'izay fotoana izay. Dia zay ny zavatra isy zay, zay ny zavatra isy zay. Dia rehefa vita zay, miaka daholo amin'izay zany le vahoaka be dehibe, na ny mahita azy amin'ny fotoana io, na ny tsy mahita azy any amin'izay toerana efa nilalovany, fa mahita n'ilay Kristy tena izy amin'izay fotoana izay dia hiaka ireo, dia atsapa zay tena voafitaka isika. Dia raha toizantsika ny teny dia zao, mbola ho fampianarana hafa ty aorianao, fa na izany ary vakitsika ihany andininy faraika amby roapolo, hoe rehefa voatsipy ary lay Kristy sandoka na ny bibidia io sy ny mpaminany sandoka izay niaraka taminy, nanao famantarana sy fahagagana tamin'izay rehetra nalehany, dia inona ny zavatra iseho? Andininy faraika amby roapolo hoe, ary ny olona sisa dia matiny ny sabatra mivoaka avy amin'ny vavan'ilay mitaingina ny soavaly, ary ny vorona rehetra dia voky ny nofony. Le olona sisa rehetra rehetra zany dia maty, misy sabatra mivoaka eo amin'ny vavan'ilay mitaingina ny soavaly. Iza moa le mitaingina ny soavaly? Jesosy Kristy, lay tena izy. Dia rehefa tsy otsony lay bibidia sy mpaminany sandoka fa natsipy any amin'ny farihy afo, dia zao le olona sisa tavela maty. Ka io mbola fampianarana hafa fa io zany tsy tena hoe misy sabatra lava be mivoaka eo amin'ny vavan'i Kristy dia mikipilipily dia mamono ny olona rehetra ety ambonin'ny tany, tsy zay. Na ihany koa hoe misy sabatra mitifitifitra ohatran'ny lefina na ohatran'ny zanatsipika na ohatran'ny bala na ohatran'ny antsy mivoaboaka hoe mitifitifitra tsirain'ny olona, tsy zay mihitsy io, fa misy zavatra lehibe eo anatin'io. Fa amin'ny fotoanan'ny fampianarana manokana mikasika an'izay dia ho fantatra hoe inona marina moa no dikan'izay. Dia zay zany ny zavatra hiafaran'ny tantara, zay ny hafaran'ny tantara. Ka zao raha ohatra zany somary akapokitsika amin'ny teny anankiray dia zao ihany, efa tiany Satana atao hatramin'ny ela
voalohany ny amitaka ny olona amin'ny fiaviana sandoka, satria fantany tsara areo koa fantatrao fa zay voafitaka amin'izany ka mandoalika eo anatrehany vitany aminy, fa tsy navelan'Andriamanitra ataony zany hatramin'izay ka hatramin'izao, fa mivanim-potoana ny loza fahenina na ny anjely fahenina avelan'Andriamanitra ataony amin'izay. Akoatra ny famitahana ny olona izay efa voafitaka zay le hoe efa nandray ny mariky ny biby disy ny akoka teo anatrehany sariny ihany ange le olona le voafitan'ireo de akoatran'le famitahana ny olona zany ny tanjony, de zay hiady amin'ilay Kristy ilay tena izy koa, zay ny tanjona faharoa zany zay. De zay ny zavatra tiany Satana atao hatramin'ny ela fa tsy navelan'Andriamanitra ho tanteraka, fa amin'izany fotoana zany avelan'Andriamanitra isy amin'izay. Inona no antony mba namelan'Andriamanitra azy hanatanteraka amin'izay ary io zavatra io? Ny antony dia zao ihany, mba hahatonga an'le olona hahazo loza indray, loza fahenina, ary io programan'ny Satana mihitsy zany no avelan'Andriamanitra iseho mba ho tonga loza ho an'le olona zay efa niaran'ny loza dimy. Zay zany ny zavatra isy zay. De eo tsika zany manontany tena hoe inona moa zany le tena loza amin'izany? De samy mba mieritreritra zany hoe loza aloha zany sa tsy loza, le voafitaka disy fanantenana ary ho any amin'ny fahaverezana, le mahita ny olona ampiakarina, mahita n'le Jesosy tena izy nefa ny olona am'izay ianao am'izay hitomany dradradratra hoe tsy voavonjy zay, tsy tafakatra izay. Asa aloha na loza zany na tsy loza, fa ny tena zavatra isy zany de zao matsiary tena voafitaka ny olona, disy fanantenana, mamoy fo. Ny akoatr'izay misy fampianarana hafa fanampy an'izay rehetrarehetra nyresahako zay. Rehefa tena mianatra momba ny apokalipsy isika de mahita hoe rehefa tanteraka izany zavatra rehetra zany, mbola misy zava-doza be hahazo an'ireo olona zay nofitahan'ny Satana tamin'ny Kristy sandoka ireo. Le hoe matin'ny sabatra tsy hoe miaraka amin'izay koa, fa zay le hoe misy fampianarana manokana zany mikasika an'iny, tsy hoe raha voavoatsipy any amin'ny fariafy le biby disy le mpaminany sandoka niaraka taminy de hoe tonga de maty reo olondreo. Mbola tsy maty reo, mbola misy zavatra maromaro ao aorianan'izay zay vao tonga any amin'le hoe maty reo olondreo. Fa zay no natonga an'le hoe ny apokalipsy 7:20 de ny 9:20 ihany no tena mifandray amin'ity, fa ny 2:20 zany mbola zavatra hafa mihitsy iny. Ka zao ary zay le zavatra misy zany zay, de azonao porofona tsara zany fa ay ao amin'ny anjely fahenina de ny événement fahaefatra ihany. Entiny Satana amitahana ny olona ary tia miadivana amin'ilay tena Kristy fa tsy ho tanteraka le izy. Ny tena azo faritana ary de zao fitaka farany ho ataon'ny Satana io zavatra io ho an'ny olona zay efa nifitahany ihany, fa mety ahafitaka, mety ahafitaka ihany koa ny olona izay efa nandray ny fahamarinana ao amin'le fiangonana farany izy amin'izany fotoana zany, raha tsy miambin'ireo olon'ireo, raha tsy mahalala ilay zavatra natorin'ny Kristy ihany koa. Amin'izay fotoana izay dia ho resy izy ary ho faty izy, de izy no atsipy any amin'ny fariafo sy solofara. Ny hanjon'ny olona heverina fa loza amin'izany fotoana zany dia ny famoizam-po, fahadisom-panantenana ary ny fahatsapana hoe ho very izahay. Fa ankoatr'izay ho iaho mbola misy loza tena mahatsiravina miaraka amin'izay, fa rehefa tena mampianatra momba ny apokalipsy fotsiny isika de ho fantatrao zay zavatra hoe inona le zava-doza tena mahatsiravina faran'izay mahatsiravina azo an'ireo olon'ireo zay efa voafitaky ny devoly tamin'iny fiaviana sandoka iny amin'izany fotoana zany, fa de amin'ny fampianarana momba ny apokalipsy rano fotsiny ho fantatrao ny mombamomba an'izay. Zay zany ny mikasikasika ny atao hoe Armagedone, zany hoe fitaka farany ho ataon'ny Satana amitahany an'ireo efa voafitaka ary ahafatesan'ilay mpanjaka de tsy iza fa le Kristy sandoka zay natsipy tany amin'ny fariafo, ary atsapany olona rehetra fa very izy ary disy fanantenana izy. Zay raha tsorina amin'ny teny tokana fa lava de lava moa zay fanazavana mikasikasika ny Armagedone zay, tsy ady lehibe ifanandrinan'ny firenena eto tany io, tsy ady
ho ataon'Andriamanitra sy ny devoly io, tsy raha mandrika io, tsy tafondro mipoky io, fa zay nazavaitsika zay zany ny Armagedon. Dia zao dia miteny, mila fantarinao ny fahamarinana, mila hidiranao ilay fiangonana farany, dia tsisy an'ireo olona ho voafitaka ireo ianao. Eny ary tapitra indray ny fotoanantsika, fa amin'ny fandarantsika manaraka zany dia vadika loha-hevitra hafa amin'izay tsika, fa tapitra treo ny mikasikasika ny Armagedon. Dia ny irarinay dia ianao amin'izany fotoana zany, ilay olona tsy voafitaka, fa tsy isan'ilay olona hoe ho voafitaka. Ianao amin'izay fotoana izay dia olona an'ilay Kristy, mitaingina ny soavaly, ilay tena Kristy, fa tsy ilay mandohalika eo amin'ilay Kristy sandoka ihany koa. Ka dia arahoary ny fampianarana dia ho fantatrao hoe inona ny tokony atao mba ho tanteraka aminao zany, ary ny zavatra efa fantatsika hatrany aloha, raha tsy te ho isan'izany aloha dia midira foana manaraka ny famarinana ho torian'ilay fiangonana farany.